Adventist World Radio, The Voice of Hope. Radio feony fanantenana na ny AWR. Raha vao niala avy tao anatin'ny sambo kely Jesosy ny mpianany ka nandingana kely foana teo amin'ny lalakely niakatra ny avoana izy ireo dia indreto demony akarolahy ny monana nantona azy. Nivoaka avy tao amin'ny toeram-pandevenana izay niafena ny teny amin'ny fasana izy ireo. Nampivarahontsana nijery azy. Hita teny amin'ny masony sy ny feony fa tena adala izy ireto. Ary reto demoniaka reto ihany nandrasarasany tenany tamin'ny vato dia nitsoro teny amin'ny vatany izay niboridana ny ra. Nikoritsandritsana ny tapaka gadravy izay niodidina ny tanany sy ny kitrokeliny raha niazakazaka izy ireo. Ny ankamaroan'ny olona raha nahita reto lehilahy ireto dia natahotra satria mampididoza tokoa izany lehilahy izany. Fa Jesosy kosa raha nahita azy reto dia tsy mba natahotra ninoninona, tsy natahotra na iza na iza. Nitoeran'ny demoni ireto olomahantra ireto ary ny demoni dia nahafantatra avy hatrany an'i Jesosy. Fantatra izy ireo mantsy fa Kristy ny mpanapaka azy ka tsy nanan-kery teo anatrehana izy. Azo ny antoka fa hamoaka azy hiala amin'ireto lehilahy ireto izay nandevozin'i Jesosy. Ka dia nangataka ny devoly hoe raha avoakanao izahay dia alefaso hiditra amin'ire roa andiakisoa re roa. Dia neken'i Jesosy ny fangatahany. Afaka tamin'ny fanandevozan'ny Satana izy ireo lahy. Ry mpiaino namako, rehefa namabo an'izy ireo lahy reto ny devoly dia tsy namela azy hita fiadanana intsony. Nataony marary izy ireo na sika na tsiravina. Eny nanjary fampiororoana ho an'ny faritany nisy azy aza. Tonga andevon'ny Satana izy. Tonga latsabidy noho ny kisoa izay tsara karakarany tompony. Toy izany hatrany no tiany Satana atao amin'ireo olona rehetra izay tratrany sy mitolobatana iandany aminy. Satana dia mpandainga. Tsy mamela ho afamaina izay rembiny hiadana izy mandra-pahafatiny iny olona iny. Mifanohitra amin'izany kosa nefa ny tena fitiavan'i Jesosy antsika. Tsy mba manery antsika izy nefa kosa maniry ary te hanampy antsika mandrakariva, ampivelatra ny maha isika antsika, manome ny fitiavany, ny fiadanan-tsaina, fahasambarana, famelan-keloka, fahasalamana, ny sakafo hoanina ary ny tombam-bidy ny mahazanak'Andriamanitra. Antsika ny safidy na tiantsika ny anaraka azy na tsy. Nefa raha tsy sitrakareo ny anompo an'i Jehova dia fidionareo anio ary izay hotomponareo na ny Andriamanitra izay tomponin-drazanareo tany an-dafin'ny ony na ny Andriamanitra ny Amorita izay mponina teto amin'ny tany onenanareo. Fa raha izaho sy ny ankohonako kosa dia anompo an'i Jehova izahay. Josua 5:20 andiny fahadimy ambin'ny folo. Jehovah, na mesa fidiana, defiai.
Ankoatra ny fiainoana amin'ny alalan'ny podcast dia azonao atao ny miaino ny fandaharany radio AWR sampananteny malagasy amin'ny alalan'ni facebook isan'andro amin'nyity pedi ity AWR feon'ny fanantenana. Asa sy tontolo iainana voakolo antoko ny fahavelomana. Mangasitraka anao miaraka amin'ny AWR miaraba tompoko dia mirary ny fitahian'Andriamanitra ho amin'ny asa ataontsika rehetra. Isan'ny mpanampy mahomby eo amin'ny asa ataon'ny tantsaha ny omby. Manampy ahazoana fahombiazana eo amin'ny fambolena ary arenantsika malagasy. Indraindray anefa dia mahidy mahidy koa izy ireny satria malaikiomana. Inona no vahaolana? Atavy ny omby! Tantara no soratan'ny Zohanitra, andrenesanao ny mpanoratra, Rila ary Naridina.
orgrity a inona ary ty mahazo anao e kay ny foaza argrity fa inona ary ty inona ny manoto fa tsy azoko e ohatra e nanofy akay loz zany marina so de mba afahananina kosa argrity a tezitra mafy tamiko mantsy ianao maly arivainy de manararoatra mandaka tena mangana mihitsy angamba ny kibondranjoko ato zefo lazana ho azo any fantatro de nanofo ny enjehan'ireo ombontsika ireo ary doro a de saika azo ny any nanifikifika mafy de zay angamba no de zay no nanovoko voanao ataky reny aleo ilana fiheveran'ireo ombontsika mahi de mahi reo raha doro fa aiza ve de azoko nofo mihitsy ka na za koa azany mba malahelo an'izy ireo e indrindra izy rehefa ampiasaina nefa mahi fa tsy hitako angeza hevitra e to mba homena vilina ihany fa ee tsy mety mihinana fa malaikomana ka rehefa very hevitra ianao de anydio fa tsy tantoko nijery azo reo ka inona zany e inona indray ny ampiasaina raha matotia mo iza koa ny vidy andre ombo mahi kely reo zay aloha e ka inona natao amin'ireo raha doro a eeh ny alina mitondra fisainana fa aleo aloha matory fa mbola vo amin'nraiky ambe folo alina ane zao e raha pitso itio ny atao ary aza manantokantona ty ianao fa so miverinyo indray le nofo ka hanahirana ka aleo asiana ondana mihitsy manelanelana antsika so mandratra ty ianao ka sainay mivady ry nyaraleva amreto ombonay mahi de mahi reto a nefa tsy hitanay hoe atao ahoana etre tsy sarotra ny manatavy an'ireo raha doro a iny omerona koso mangazo maintsy natony verinaingana ny fahazo tokomany am'izay ahoana tsara hoe raha leva zany ho a mamono akoho zany sy de alaivo le rona iny asiana sira de iny rona koa iny no ampisotroina ny omby ay ary le mangazo mangazo maitso no atono e de iny no mena hoan'ny omby mahira angatya miaraka am'le rona koa io etre enao ve nahoany fa zao a tsy mihoatra n'iny roa no anomezana ny omby an'ireo a tandremo tsara zay fa mety animba ny ombo indray indro zany no anomezana azy fa raha fabetsany azo se tsara azo atao ihany koa no manampy vovotolana an'ireo anafanganany heriny vovotolana eno a tena ho ampiako an'izany mihitsy ny sakafon'ireo ombonay ireo fa tena mahi loatra de mampalahelo ao mijery azy atao fa mahomby ireo raha doro azo ko antoko zany satria ny ombonareo ary matavy be daholiko izy aloha isy azy indray ny hafaliany ragrito fa nahita vaaolana ihany atao fisetia vaaolana ho an'ny omby malaikiomana tokoa ka lasa mahi ny ronakoho asiana sira ampisotroina ny omby mahi zany miampy mangahazo maitso na mangahazo lena ho isika natony ho mangahazo io a zay no mena ho an'ny omby azo ampiana vovotolana ihany koa mba hanafanganana ny fanatavezana azy fa zao tandremana tsara ny tsy hanomezana ireo fangaro ireo mihoatra ny indroa fa mety animba ny ombontsika indray zany zany hoe indroa zany farafahabetsany no hanomezana ireo fangaro ireo rahatratry ny aiazana ny omby satria na laikomana dia andramo ireo zavatra nolazaina ireo zohanitra sery ilano ny farimbona na totosan'ny fandaharana asa sy tontolo iainana mametraka n'y mandra-pitafa samy ho ambinin-java-manasatra
antokopihira atf anosy be faharo. Radio AWR lay feo mitondra fanantenana isan'andro ho anao. WR manolotra ho anao feony fanantenana. Ny namanareo Richard Andrianjatova no miona aminao indray a mpifaliana eto amin'ity onjam-peo malalantsika ity. Tantara zavatra aminao a niainako tamin'ny vakely ny krismasinay fahiny.
fahatsiarovana nafinaritra indrindra teo amin'ny tontolo ny fianakaviako a, indrindra fa teo amin'ny fiainako io krismasy io, satria isan-taona de fanao ny raiko ny mamorona hira telo na efatra ampirahana nay zanany. Raha mbola kely ny zandriko a dia ro mila mirala mifanarakaraka ihany a, izay no ny hira aloha, ary hira vaovao isan-taona no irainay amin'izany. Fa rehefa ny tompo taona kosa ireo zandriko anakiroa manaraka dia lasa efatra zay no mihira isaka ny tonga ny noely. Lazaiko anao fa nafinaritra, satria ny rainay mitendry any ambadiky ny sehatra efitra lamba ao zany, ary zay no mihira manoloana ny olona. Tsy nisy tahotra mihitsy a, fa tampasahiana tanteraka. Ndray andro zay a, alohan'ny atory nampianari ny raiko nyteny gitara aho, tsaroko tsara fa natoriny ahy fotsiny ny do ny re, de anjarako avy teo noho ny kariko ny akôro ambiny sisa sy ny fomba fitendry ny solo ny basy. Ka tsy ampitaona anankiray akory a taorin' zay, de efa izaho no nyteny gitara teo anloha vahoaka marobe, zay gaga satria mbola zazany e raha nyfijery ahy am'zany. Ao ambadiky ny sehatra hatrany ny dadako fa tsy misefo eo a tendri ny kitarany, de za kosa manoloana ny vahoaka miaraka amin'ny zandriko anakiroa na anakitelo. Fotoana vitsy fotsiny tateoriana de nahay nitendry besiko ny ralako nanaraka, de nyraiko no mitendry solo, za no manao ny akopanema ary lay zandriko no midoboka ny beso. Sady mira avokoa zay a mandritra zany fotoana zany, afa-tsy ny raina ihany ao ambadiky ny efitra lambo. Toy ny mazatra moa de ny sasakalina ny efatra amroapolo desambra trano no ampisehonay ireo hira vaovao telo na efatra ireo, ary averina ny ampitso dimy amroapolo desambra folakandro ndray avy eo. Natalanjona ny mpanatrika tokoa ny taletanay mianadavy tamin'izany, satria raha manefa ny anjaranyreo eo alohanay de kitaba tsy misy tahaka an'izany no misy, fa rehefa anjaranay kosa satria tononona ny anarany manaraka de efa gina tsy misy miteny ny olona. Fa makafy tateraka mandrapavita ny anjaranay, vo vita ny anjaranay a tehaka mirefodrefoka izany isaky ny mavita hira zay, ary rehefa tapitra ny anjaranay manontolo de mitoy indray ny tabataba. Tezitra noho zany dia pastera, satria ny zanany koa de mba nisany namoronana hira toy ny fanaony raiko, saingy tsy nankafizin'ny olona ka tao tsy nahazo nanao intsony zay tateoriana fa nampifilafilaina, mahazo manao tsy mahazo manao. Rehefa lehibe moa ny tena de tsy nanohy fankalazana ny krismasy tsony, satria fantatra ny marina rehefa nokaroina voalohany a, esory aloha ny fananana fisainana mandray ny olona zay samylaza marina ho mpitsaratsara. Fanambarana ny marina vokatry ny fikaroana no atao, fa tsy fitsaratsarana na iza na iza, na koa fanaratsiana toko mpivavahana velively. Faharoa, tsy izay avy amin'ny fiangonana hafa koatra ny fiangonanao akory de ratsy avokoa. Raha mikasika nyity dimy amby roapolo desambra tya de efa nanambara mihitsy ny papa lehibe ny eglizy indray andro fa tsy io ny daty nahaterahan' jesosy. Tsy ny ambaamba mihitsy moa izy raha nanambara izany, koa ratsy an' jesosy zany io a de aniza. Fiteniko foanany hoe so de mba tokony hianatra ny tantarany fiangonana azy sika, nisy tompony io fa tsy an' jesosy, koa izy ary ilay tena tompony. Raha izaho manokana aloha no anontanianareo a, de mankalaza ny fahatongavan'i kristy aho na ny krismasy zany, saingy isan'andro a isaky ny vavaka fa tsy miandry dimy amby roapolo desambra isan-taona izany. Mankalazan'ny krismasy aho fa tsy ny noely. Koa nahoana isika no iandry andro ray vo ankalaza fa tsy isan'andro? Ny fantaniana tokony hipetraka zao ry namako de hoe maninona no isaky ny dimy ambyroapolo desambra trany no ankalazana krismasy fa tsy isan'andro tony a? Zay ny fantaniana fametraky ny maro isaky ny tonga raha namana akaiky ny krismasy. Raha zah manokana de tsy mba nametraka zany fantaniana zany hatramin'izay nenako, satria efa fantatro ny antony na tonga izany. Toy ny nanendrena ny alady ho andro fivavahana tsy ara-baiboly a, na solo ambolehitra ny sabatan'i Jehovah na ny andro fafito mifanitsy indrindra amin'ny sabotsy atỳ amintsika ihany koa io.
satria marika zay efa tanteraka ny voalaza ny faminanian'ny baiboly ao amin'ny apokalipsy toko fahatelo ambin'ny folo manao hoe iankohoka amin'ilay biby ty voalohany a tany rehetra. Ny magaga ihany mbola sahiny sasany manaratsy ny baiboly nefa io fatanteraka tsy misy kianina ny nambara mmeloha. Ny apokalipsy toko fahatelo ambin'ny folo ny andifa valo vakioko amin'ny anaran'i Jesosy dia manao hoe ary ankoka eo anoloany ny olona rehetra monina ambony tany dia izay tsy manana ny anarany voasoratra eo amin'ny bokyn'ny fiainany zanak'ondry izay voavono hatramin'ny nanorenana izao tontolo izao. Toy izany koa io 5 desambra io satria na dia tsy ho aza ny andro nahaterahan'i Jesosy a dia tanteraka ny voalazan'io apokalipsy eo ambony io izay milaza fa ekoka aminy na anaiky na ilefitra aminy ny tany rehetra. Ka na dia tsy ara baiboly aza io 5 desambra io toy ny alady anterisetra ihany a dia maro ny miezaka manamarina fa io foana no izy koa tsy magaga raha 5 desambra hatrany a satria mahery sy matanjaka io fiangonana io. Ary rehefa voalaza amin'ny baiboly meloa izany faminaniany izany e mitarika ny sainao fotsiny aho mba hanaiky an'io baiboly io fa marina tsy araka izay mbarany maro azy io baiboly io. Ny o avy aza mbola ambarany amintsika meloa. Ny olana dia tsy mifanekenny mpankalazan'io andro 5 desambra io sy ny mpivavaka lady fa i daty sy andro io ane ka tsy isika misora tena ho protestant tena tompony fa any eglizy miampy sika fa raha vao miteny fa antsika io fiambohona zany azy io fa tsy atsika fa ranoko amin'izay ny teniko taona mbola mety zao hitadiavana ny marina ka narana ny tena izy andeha mba hitodika amin'ny fiaviany jesosy tsy ho ela eny amin'ny raho any lanitra satria ho avy tsy ho ela izy dia tsy ho avy toy ny zaza any ampahitromby tsy afaka hanao ninoninona teo ampihinanam-bilona intsony fa ho avy ny zanak'olona mivoninahitry ny rainy mba amin'ny anjeliny dia mali ny olona rehetra araka ny nataony. Matitiko 5:17-7 mila mivonina izasy ianao fa oloza izay andro izay ho an'ireo tsy miomana ao amin'i Jesosy ihany no fialofana azo antoka indrindra ho ahy soanao. Raiso izy a ho mpamonjy ny tenanao manokana. Iza le izy lay Jesosy ny baiboly fa aza mandray Jesosy hafa. Tahin'i Jehovah ny ianao sy ny ankohonanao. Kintany fahazavana soavin'ny merina. Téléphone 034 06 787 62 033 07 170 70 Ni fanalana be, ni krizanulu na iti.
Radio feo ny fanantenana. Harena ny fahasalamako. Harena ny fahasalamako. Ny voravoravo mahasalama tsara hoy ny teniny soratra masina ao amin'ny oabolana toko fafito ambin'ny folo andininy faharoa ambyroapolo tapany voalohany satria fahasalamana no ilayntsika dia mino izahay fa mi voravoravo ny fampiarabana aminao mpiaino amin'izao ora ny fandaharana mahakasika fahasalamana izao. Raha sanatria nefa ka mandalo tsy fahasalamana ianao dia mirary fahasalamana tanteraka tompoko ary tiana trany ny vavaka ao anao satria Jesosy no mpanasitrana. Jesosy io taio re marary naiza naiza misy azy ireny sy trano tompo. Amen. Aminao zava-dehibe ve ny sakafo ho an'ny vatana? Inona ireny mety ho antony e? Ie, tena zava-dehibe tokoa ny sakafo amin'ny vatana satria ny sakafo mamero ny vatana, azona ireo karazana vitamina koa ny sakafo izay ilain'ny vatana mazava ho azy a. Dia ny sakafo koa no mitondra ery fiarovana ho amin'ny vatana, ery fiasana, ery fanorenana ihany koa. Dia ny olona ihany koa rehefa tsy ampy sakafo a, dia hitantsika ireny hoe lasa marefo, mora marary. Noho izany a, dia zava-dehibe tokoa ny sakafo amin'ny olombelona, amin'ny vatana. Misaotra indrindra tompoko. Sisorana tompoko. Tena zava-dehibe ny sakafo ho an'ny vatantsika satria sika aloha raha hiatrika ny tontolo androntsika mila matanjaka sika. Nefa ny tanjaka io tsy azontsika raha tsy misakafo aloha tsika. Manomboka amin'ny sakafo maraina zany. Toy izay koa ny atoandro. Raisintsika ohatra zao ny zazakely. Zazakely rehefa mbola kely iny izy ny omentsika anazy ny sakafo e, sakafo no mampitombo azy aingana. Dia raisintsika toy izany koa ny vatantsika lehibe a, mila toanana ny sakafontsika, mila ataoko hoe misy zany ilayntsika amin'ny vatantsika, ao ny resaka fer, magnesium sy maromaro. Izy ireo a mila misy tahany zany tadiavin'ny vatantsika zay mila fenontsika isan'andro mba sady ampatanjaka antsika ny hasalama. Noho izany dia mila misakafo ny vatana. Misaotra tompoko. Fahaiza ihany ary firy mbola tsy tonga foana. Efa ho dimy ambin'ny folo minitra zay ny andry azy teto.
iandry kely fotsiny a ka raha mbola tsy tonga ao anatin'ny dimy minitra iny de lozako ka marinye ely zany raha olona tiembelo rahalany andraso anotaniako filo no andrasan'ny noro eto a za vo saika anontany mihitsy fa ngah izy tsy afaka indray sa misy inona nytao ela be rombelo a efa ela ve no nampinamana anareo sy filo ry noro de mbola tsy fantatry ndry ihany ny fiainan'ny fily a ie mpinamana zay fa aiza kosa moa no ahitako zay any an-tranonareo any ka de tena tsy fantatry ndry mihitsy ve nefa ninoninona mitranga fily tsy manao ambanin-javatra sakafo zany azoko mbola misakafo zany fily nefa mba efa mifampiresaka izay mpinamana fa hiara-misakafo any amin'ny toeram-pisakafoanana rehefa tonga ny ora fisakafoanana de maherezindry fa zay mihitsy nolazainy hoe aiza ono no azahoany antoka na isakafo na tsy fa aleo tonga de mamoky tena ato an-trano ato e eny e tsy mametsiny azy aloha fa marina ihany ny azy e zava-dehibe tokoa ny sakafo eo amin'ny vatana fa zany hoe tokony mba nanaja fotoana fotsiny izyko de ahoana zany tonga de andeha indry ronoro sa mbola hiandry amin'ny fily hiandry amin'ny fily misakafo andrasako tsy efa izy ve iny manangasanga iny e aiza iny tena izy mihitsy iny aha andraso fa ho anontaniako azy mihitsy ny antony tsy hanaovany ambanyzavatra nyity sakafo ity ka marinye ary mba tsy tato an-tsaiko tokoa ny anontany an'izany an'ny fily a ka raha ny fiainanao aloha tena mifanoatra tanteraka amin'ny an'ny fily amin'n'io resaka sakafo raha nafantarako amin'nybelo hatramin'izay e marinye ie samy manana ny laram-pahamehana eo amin'ny fiainany io ronoro a na de ray tapo azy zay sy fily ny ny fily a ny sakafo fa ny ah kosa ny miasa fa ny miasa kosa mila misakafo tsara rombely so marary a tsy manakana ny fiasana mafy mihitsy any eny misakafo e hita mihitsy hoe namandry fily ronoro tonika ka tsy marina kosa ve zany fa ilaina ny misakafo ara-dalàna e indrindra raha olona miasa mafy to ambelo zao ao fa ho eritreretiny zany zay mihitsy lozako aloha ndry fa efa ti akaiky ity fily e eny ary e fitenintsika malagasy ny hoe ny kibovoky no vady manoana eo koa ny hoe ny tsinay tsy mba varitsy ny kibo tsy mba lamosina fa mila misakafo mila toanana ny aina fa misy asany amin'ny vatantsika sy amin'ny fahasalamantsika indrindraindrindra ve ny sakafo hoantsika e mino aho fa miara-manaiky sika rehetra izay manaraka izao fandarana izao fa misy asany eo amin'ny fahasalamana ny sakafo aleo sika tsy hanombatombana ny mety ho asan'ny sakafo eo amin'ny vatana fa aleo dokotera mihitsy no iresaka amintsika ny asan'ny sakafo eo amin'ny vatana teo amin'ny mikro namana rilahy omena azy ireo avetrany ary ny fitenenana ny namanao rilahy sy ny dokotera razafin-jatovo hary zavakolgaty no faly mifampitafatafa aminao ato anatin'izao fandaharana harena ny fahasalamako izao faly miarabany mpiaino rehetra tsy ankanavaka eny ary dokotera inona ny asan'ny sakafo eo amin'ny olombelona ny ho antsika no maha isika antsika zava-dehibe ny sakafo inona ireny mahazava-dehibe ny sakafo dokotera ny sakafo hoaninao ny mahasalama na mankarary anao ny hoe misakafo dia filana fototry ny olona rehetra hitovizana amin'ny zava-mananaina rehetra izay samy manana ny tsirony tsarovy izany fa ny sakafo hohanina no mahasalama na mankarary kanefa filana fototra eo amin'ny olombelona ny sakafo dokotera teo dia o no atompoko mitovy avokoa ve ny filan'ny olona rehetra ny filana sakafo dia miankina amin'ny taona asa tao ny toerana iainana na ny klima ohatra ny hoe fanontaniana hafahafa kanefa
manitikitika ny saina. Ahoana zany le hoe misakafo dokotera? Misy teny anakiroa teny vahiny izay manahirana ny fandikana azy: salimente sy hoe se nourira. Eritreretsika hoe mitovy nefa samy manana ny dikany. Samy miditra mbava avokoa izy ireo, izay anina sy sotroina ampandeha ny asan'ny taova ao amin'ny vatana. Alimente ohatra mampiditra solika mampandeha milina iray. Milina zany vatantsika solika ny sakafo. Nouriture fangaron-javatra izay mahazatra ny fihinana azy. Sakafo ara-pahasalamana dia mifandray amin'ny karazany, ny abetsahany, ny fikarakarana azy ary ny fihinanana azy. Dia inona zany no atao hoe sakafo tsara na ara-pahasalamana, tompoko? Ny lalàna ny atao hoe sakafo tsara. I dokotera Pedro Escudero Argentin tamin'ny taona 1877 ka hatramin'ny taona 1963 no namoaka ny raiki-poina ny formule. Ny sakafo dia miankina amin'ny karazany, ny amariny, ny fikarakarana azy sy ny fihinanana azy. Ia, dia inona avy indray le karazany? Ny lalàna ny karazany, ireo izay mitondra hery ho an'ny vatana mba hahafahamitaova rehetra miasa tsara. Ary ny abetsahany na ny quantité? Ny lalàna ny abetsahany na antsoina hoe quantité. Ny tena ilaina dia ny sakafo ampy ara-kaloria zany, miankina amin'ny taona, ny alava, ny sexe, ny lanja ary ny asa tao. Afaka manome ohatra amin'izay ve, dokotera? Ohatra, ny sakafo hohanina vehivavy be voka dia bebe kokoa ny kaloria mihoatra ny kaloria ny sakafo ny be antitra, ary ny any be antitra kosa dia kelikely noho ny sakafo hohanin'ny sportif. Ia, dia ahoana zany no andaminana sy hahafantarana ireo singa mahavelona tokony hohanina amin'ny sakafo, dokotera? Lalàn'ny fandaminana. Tsy mitovy ny fatra ilaina amin'ireo karazan-tsakafo hohanina. Misy ny siramamy eo amin'ny 50%, proteina 20%, ary ny tavy 30%. Zay zany a, ny siramamy 50%. Ny misy proteina 20%. Ny tavy kosa 30%. Amin'izay sakafo hohanina isan'andro io a, dia ahoana indray a ny fikarakarana azy? Ny lalàna fikarakarana miankina amin'ny tsiro, ny fahazarana, ny kolontsaina ary ny ara-bola. Ny sakafo ara-pahasalamana dia ireo hohanina voajanahary indrindra, tsy misy fanamboarana. Eny ary, dia impiry isan'andro zany no tokony sakafo, dokotera? Sakafo intelo isan'andro: maraina, atoandro, hariva. Tsy azo taony tsy misakafo maraina, fa io ny ilain'ny vatana indrindra mba azahoana hery entina mamakivaky ny tontolo andro. Ary ny rano manahoana ao anatin'izany rehetra izany, dokotera? Tary mahavelona na antsoina hoe vital sy lohalaharana ilain'ny vatantsika ny rano, sady ilain'ny taova rehetra izy no takiny sela. Ny olona nefa amin'izao fotoana izao dia betsaka ny misotro jus, ny soda, ny limonady, ny alkôla noho ny rano tsotra. Fahadisoana izy io ary mila tsaraina ka ovana malaky izany. Ny rano no tokony hosotroina amin'ny fatra ampy dia ny rano tsotra izany. Mampirisika dia mampirisika mihitsy, dokotera, hisotro rano tsotra. Inona moa izany, tompoko, no tombontsoa entin'ny rano? Rehefa ampy ny rano dia betsaka ny atsemboana izay mampiena ny hafanany vatana. Mitondra oksigena koa izy, glucida, ny tavy ilain'ny nofo. Mamoaka ny karbona, ny aside laktika. Manamandina ny vanitaolana, mitazona ny lanja ihany koa. Ny fisintsirano kokoa sy ny famoana azy dia miankina ny fahampiany fatran'ny rano. Manatsara ny fiasan'ny voa, manampy amin'ny fikorianany ra, mampisy ny rora sy ny ranomaso, mahatonga ny antsontsika hoe souplesse. Mandanjalanja ny hafanany vatana ary mampitony ny fanaintainana ihany koa ny fampiny rano. Manahoana ireny fatrany rano ilain'ny vatana raha izany? Be kokoa ny rano mihoatra amin'ny singa hafa ao amin'ny vatana. 50%-ny vatana dia saika rano avokoa.
ho amin'ny vehivavy de nenimpolo isanjato, ho an'ny lehilahy dimampolo isanjato. Aiza ary no ahitana rano amin'ny vatana? Ao amin'ny avokavoka de ahitana ny sivifolo isanjato ny rano, ao amin'ny ra roa amin'ny valopolo isanjato ny rano, ao amin'ny oditra ny valopolo isanjato ny rano, ao amin'ny nofo dimy amin'ny fitopolo isanjato ny rano, atidoha fitopolo isanjato, taolana roa amin'ny roapolo isanjato. Roa litra isan'andro no ilain'ny vatana. Ny sakafo hoanitsika koa dia mitondra rano, ny voankazo, ny legioma dia tena ahitana rano. Tena mila rano tokoa ny vatana raha izany filazan'ny dokotera azy izany. Dia amin'ny fotoana manao ahoana no tsara fisotroana rano re? Tsy misotro rano ampisakafoanana ary tsy tsara atao izany fa mampitombo ny fotoana andevonana sakafo. Mankasitraka anao indrindra dokotera. Efa rentsika teo ny asan'ny sakafo sy ny rano amin'ny vatana hahatsara ny fahasalamana. Koa dia entanina isika hihinana sakafo sy rano hitondra fahasalamana ho an'ny vatana fa tsy sanatria ankarary. Maraparana ny fiarahana tato anatin'ny fandaharana rena ny fahasalamako isika, isaorana indrindra dokotera Razafinjatovo hazava Colgate nitondra hatrany ireo mahasoa ny mpiaino, ankasitrahana ihany koa eno mpiaino nanjoy hatramin'ny farany ny fandaharana. Andriamanitra fitiavana ne hitantsika rehetra, zohanitra Srila noho ny farimbona nahatotozan'ny fandaharana rena ny fahasalamako, mirary soa ho anao sy ny fianakavianao. Ry malala, mangataka mba ho ambinina sy ho salama amin'ny zavatra rehetra ny ianao tahaka izay hanambinana ny fanahinao ihany. Amen. Velanao quirer zaire tra ti andao nam mi si azaro si razimi ti manzu fammi rampu si fitiavana e curi nam passu avana falini fu ra Katrizao Irao Ankalazasi Ideranao Ampuaini Fasuavanao Suavana Pena lei ben yerinau Yerinau Terra si fecha Lua tu luxai Funina il chauana Feon'ny fanantenana. Komatoky aho fanifandesenao ny veriko satria izao de angiry fianao iady ho ahy tena fity tsy tafetra Ma fiorina si mi tvecha, chi anau tutulu
chizao ihirao ankalaza si hideranda hideranda ampoai ni fasoavana fahamarinana taridalana manokana fianarana baiboly avoka ny fiangonana advantista maneran-tany iarahanao amin'ny radio feo ny fanantenana jehovah ilay vatolampy sy aro antsika izay indray zany a no lohateny lesona antsika amin'tianio ity koa asaina ianao a mba holina tanteraka raha azonao tao dia mandraisanao ty mihitsy matetika tokoa ny olona be rearesy mpiavinavina indrindra ary ny mpiebiebo no mihevitra ny tena no ambany rano marina mety ho tsy ho tsapany akory zany a fa ny avinaviny sy ny fiebiebohany ny tsy fanehony alemem-panahy sy fanetrentena dia fanafenana ny zavatra izay tsy ampy ao aminy ny ilan'izy ireo dia izay ilaintsika rehetra ihany koa ny fahatsapana fiarovana tombambidy ary fankasitrana indrindra ao anatin'ny fotsoan-tsarotra sy ny fahoriana avy amin'ny tompo rery anya no mety azontsika izany rehetrarehetra zany raha fitinina dia izao ny fahalemem-panahy sy ny fanetrentena zay tsy midika ho fahosana velively a no manambara mikery indrindra fa miorona mafy ao ambonin'ny vatolampy a ny fanahy iray ny salamy faharoambempolo ny andiny voalohany ka hatramin'ny favalo salamy faharoambempolo ny andiny voalohany ka hatramin'ny favalo de manoro hevitra antsika fa jehovah ny tena vatolampy sy famonjena ary fiarovana avo ka tsy mampangozoozy zay miankina aminy atory ny io salamo ihany koa fa tokony atoky an' jehovah sika tsy androany ihany fa mandrakariva mihitsy eo anylohan'izany a dia tokony andoatra eo amin'i jehovah zay mandroantsika isika satria jehovah ihany a no aro sy hery ho antsika ahoana ny aizanao mampiatra ireo fotikevitra reo eo amin'ny fiainanao ho tonga fahavalintsika tsy ao an-tsy ahoana ny olona ho diso fandray izay antony manesika ny vahoaka an'andriamanitra izao tontolo izao eny a na ireo rahalany aza dia ho tratran'izany ampisedrana zavatra sarotra ireo mpanompon'andriamanitra hiampangana azy ireo avokoa izao tsangatsy manorana rehetra izao hanamarinana ze mandeha amin'ny fitiavatena sy ny tsy fahamarinana aseho amin'ny fomba diso ny olony marina dia ho tafiana ny akanjo maintiny tsy fahatokiana izy ireo voatondro molotra toy ny olona tsy azo tokiana izy ireo ary reo mambra amin'ny fiangonana mihitsy ary nanao izany tsy maintsy manana ny toetsain'i kristy ireo mpanompon'andriamanitra manoloana an'izany zavatra izany aoka tsy hanantena ho afaka amin'ny fanarabiana sy ny faniratsirahana izy ireo ary ny fitsaratsarana ho raisina ho tahaka ny olona entany ka fanampo disy toerana izy ireo amin'izay fotoan'izay kanefa aoka izy ireo tsy ho kivy eo ambany fitantanan'andriamanitra ny zavatrehetra andriamanitra mitarika ny asa ho fanomezam-boninahitra ny anarany
ataoko angamba fa tsy vahiny aminao zay fanambarana teo zay, fa betsaka ary tena toejavatra misy zany, ianao manao ny asa ndray a no tsinitsiniana, tsaratsaraina, arabirabiana, enjehina, lazaina fa afanampodisy toerana ny manainganao anao an'le izy. Ary ny mampalahelo amin'izy ireny a de tsy ny any velany no manao an'izany, fa ny mambra namanao ihany, mpiara-mivavaka aminao, RW aminao ihany. Misy amin'izy ireny aza ny mpitondra fivavahana mihitsy no manao an'izany. De raha sendra tratra n'izany ianao ka sanatriny zany a, mora toyna noho ny fanomezantsiny sy nyfanarabirabiana ataon'ny olona afa. Ahoana no ifikiranao amin'ny tompo sy afataranao tsara ny tombo ambidinao eo ampiankinana tanteraka amin'ilay tena tianao ka nahafoiny ainy noho ny hotanao mba hiarovana anao amin'ny faniratsirana taony hafa. Engane ka hitondra fanavozana lehibe ho antsika ny lesona izay ny anarantsika androany. Manome fotoananao ny namanao Risara Andrianjatovo. Ho amin'ny manaraka indray o. Tarika, cœur de Lille. Adventist World Radio, The Voice of Hope, Radio Femini Fanantenana. Ny farana treto, ny fanarahanao ny fandaharan'ny radio Feo Fanantenana na ny AWR amin'ny teny Malagasy. Azonao atao ny mamerina miaino sy maka maimaimpona ny fandaharana vokarinay amin'ny teny pirenena mihoatriny zato amin'ny fotoana rehetra. Raisoarin'ny adresy ahafahanao manao izany: awr.org na feofanantenana.org.